Manolotra ny arahaba tompoko. Ny varatra aza matanjaka nandrafitra ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy, fa hihamalefaka kosa izay mankany amin'ny faran'ny herinandro. Mazava ho azy fa mbola hitohy hatrany ny andro ririnina, anorana malefaka somary miatoato ho an'ny morontsiraka atsinanana, andrahona na anjombona, mety arahana erikerika manify eny antsefatsefany eny ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Singanina manokana ihany koa fa hangatsiaka ny andro amin'ny ankapobeny ary handrivotra ny ankamaroan'ny faritra maro eto amin'ny afovoan-tany sy ny faritra avaratra ary ny morontsiraka atsinanana, torak'izay ihany koa ny morontsirak'i Sofia sy Boeny. Raha ny vinantoetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina ny jerena amin'ny antsipiriany dia ahazo orana malefaka ny morontsiraka atsinanana hoy aho teo, manomboka any amin'ny morontsirak'i Sava hatrany atsimo atsinanana. Andrahona na anjombona, mety arahana erikerika manify indraindray ho an'ny Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingabe masoandro. Raha ny vinantoetry ny andro ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany ny orana miatoato any amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy ary Fitovinany. Andrahona na anjombona, mety arahana erikerika manify indraindray ho an'ny faritra Atsimo Atsinanana, Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny ilany andrefan'i Madagasikara. Vinan'ny maripana manodidina eo amin'ny 12 hatramin'ny 14 degre ho an'ny afovoan-tany, tafidina eo amin'ny 18 hatramin'ny 21 degre kosa ny maripana ambony indrindra. Morontsiraka atsinanana saika manodidina eo amin'ny 19 hatramin'ny 29 degre ary eo amin'ny 18 hatramin'ny 32 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tafakatra 36 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Boeny. Vinantoetry ny andro amin'ny alakamisy kosa indray ary dia mbola hitohy hatrany aloha ny orana malefaka somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanana iny, izany hoe any amin'ny faritry Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana ary Vatovavy. Andrahona mety arahana erikerika manify indraindray ho an'ny faritry Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny faritra hafa dia andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ny vinan'ny maripana tsy dia misy fiovana misongadina fa manodidina eo amin'ny 13 hatramin'ny 21 degre ho an'ny afovoan-tany, 20 hatramin'ny 29 degre morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 18 hatramin'ny 32 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Tafakatra 35 degre ny maripana ambony indrindra any Mahajanga sy ny faritry Boeny any. Vinantoetry ny andro ny zoma ary no hamaranantsika azy sahady dia hihamalefaka miandalana ny varatra aza, hihena ihany koa ny rotsak'orana amin'ny morontsiraka atsinanana na izany na tsy izany aza mety mbola azo orana malefaka ihany ny manodidina ny Antalaha sy Maroantsetra, torak'izay ihany koa ny morontsiraky ny faritra Atsinanana, Vatovavy ary Fitovinany. Andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingabe masoandro. Ny vinan'ny maripana indray dia manodidina eo amin'ny 12 hatramin'ny 22 degre ho an'ny faritra anatiny, 19 hatramin'ny 29 degre morontsiraka atsinanana ary 18 hatramin'ny 32 degre ho an'ny ilany andrefana. Tsy misy fiovana misongadina ihany koa ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefana iny fa eo amin'ny 35 degre izay maripana ambony indrindra izay. Izay mahakasika ny toetry ny androntsika fa araka ny efa mahazatra anao rehefa talata toy izao dia indro atolotra anao indray ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra teto Antananarivo sy ny manodidina. Mihatsara hatrany ny kalitaon'ny rivotra eto Antananarivo. Saiky manodidina ny fetran'ny OMS avokoa ny refy rehetra voaray raha tazantsika amin'ny kisary izao. Raha mandrafitra ny toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro avy ny jerena dia vinavinaina hijanona ho tsara hatrany izay kalitaon'ny rivotra eto Antananarivo izay. Dia izay indray raha ny vinantoetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.